Nosoratan'i Kalova. Novelomin'i. Miravo. Faly. Mananjara ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Ali-manginan'ny mpanao mofo. Tantara notontosain'i Maningotra. Tsy lavina! Liva! Mba mifohaza amin'izay fa efa atoandro nge ny andro e! Handeha haketana anie tsika e! Inona koa ary lesy izany manatara vao maraina izany? Ka tsy efa madame Fara koa ve lesy izany ry tsy lavina? Mazava ho azy lesy fa tsy maintsy izy izany e! Iza moa ny hanako-tava antsika vao maraina eo raha tsy izy e? Ie madama a! Miomana kely izay dia manaingo tsika. Faingano nareo aho a! Haka ny lakile amin'ny fiara dia maka anareo ao. Mbola ety ry tsy lavina. Fa angaha moa lany sahady ilay lafarinina roa gony tamin'ny zoma iny? Efa lany iny ko! Maro anie ity ry Liva ny kaomandy tamin'iny faran'ny herinandro iny e! Tena vizaka tsara mihitsy nanenjika an'iny ary tsika ko! Mafy ihany lesy ity miasa aman'olona ity e! Mba marina e! Tena mahatsiaro vizana mihitsy aho izany e! Fa miteny an'izany tokoa ialahy ry Liva. Ahoana ihany ry zo mpanao mofo gasy eny ambanivohitra raha ampahafantarintsika an'i Madame Fara e? Sao dia mety aminy? Mitady olona anankiray hanampy antsika anie hono izy araka ny teniny omaly e! Humm! Hevitra mety izany an'lah izany ry Tsilavina. Sady mofo ihany koa nge ny ataontsika e! Mino aho fa tsy dia vahiny loatra be amin'ny geboko leriko. Dia hazavao tsara aminy ihany aloha ilay hoe mangebona sao lazainy fa maninona eo indray e! Aza manahy ialahy fa atoroko tsara azy ny migeboka e! Mikapoka sy manafangaro paty an! Sady izany koa ve lesy dia tsy fantany a! Mpanao mofo gasy anie ity ry Zo e! Ka samy hafa izany ry tsy lavina. Izay koa aloha dia marina e! Sady lery nge lesy mampalahelo mihitsy hanaovan-dRalisy be azy eo e! Tsisy fivoarana mihitsy fa dia mihosina lafarinina foana. Tsika aty na dia hoe mihosina aza mba misy fahafahana sy tsy miasa ny alahady. Miadana raha mihoatra aminy e! Sady zaliana hankany ambanivohitra farany iny anie lty e! Mitaraina sy mampitady asa aty an-drenivohitra aty foana lery e! Ry, ka raha izany inona moa no mahasakana antsika tsy hiteny amin'i Madame Fara e? Izay indrindra mantsy oa! Sady matotra no mahafehy ny asa tsara raha lery. Ny fandresen-dahatra tsisy anao ataontsika roalahy. Mino aho lesy fa tonga dia raikitra io a! Andao amin'izay ry izy roalahy aketana a! Andao isika hanainga ary tsy lavina. Sady efa izaho miantso izany koa nge Madame Fara e! Mba nanaiky mora kosa lesy Madame Fara ry Liva tamin'le hampidirana an'i Herzo hanampy antsika amin'ny tsam. Za ary lesy mba gaga mihitsy ry tsy lavina. Sady nanome ny saran-dalana andehanana eny ambanivohitra no mbola nanome vola ihany koa. Fanampin'izany, mbola nanome andro ialan-tsasatra 2 andro an'ilay ihany koa izy. Za lesy tena zendana mihitsy a. Tena tsy fanao mihitsy anie izao e! Sa le nahazo antoka tamin'le mofo maro tamin'ny mariazy tamin'ny herinandro iny dia nanokatra ny fanahiny amin'izay e? Humm! Fa soa kosa aza dia le nambaran'ny fionona sy fiderana an'izany omaly no marina e! Fa misy inona lty e? Inona nambaran'izy teo? Aza taitaitra ohatran'ny olona fa zavatra tsara ange izany e! Ay! Zao le izy e! Hanomboka hivavaka hiaraka amin'ny zanany foana amin'izay io Madame Fara. Koa tsy tsara ve lty izany ry Liva? Efa fanombohana izany io hatsaram-panahy ataony amiko io. Eny e! Mahafinaritra aloha izany e! Fa izany lesy eo ihany ry tsy lavina. Fa ohatran'ny mety amiko le fiononana zanak'i Madame Fara vavy matoa iny a! Io indray le Letisia miredirediny. Maninona? Zanak'olona misy ataony letsy ireny e! Indrindra ialahy izay mpanampy no ataony inona? Tsy ho tanteraka mihitsy lesy izany nofinofin-dry izany e! Fa ny tsy ao an-tsain'lah tsy lavina dia ity. Hoe ahoana? Ny anjara sy ny lahatra ange ity ka misy e! Ary lakalaka ny fiainana, mety ho azo eritreretina izany. Eny e, ekeko anie izany kaozin'lah izany e! Marina fa misy ny anjara. Nefa raha anareo aloha mifanipaka ohatry ny atsimo sy avaratra. I Fiononana olona sady hendry no mpivavaka be. Ialahy ity nefa sady mpifoka sigara no tsy andalovam-behivavy. Ah, biby tsy miato ny fitenenana ry ty e. Rehefa tafaraka lesy zay mandeha ho azy io a. Amin'izany aho mety hoe mivavaka sy miala amin'ny ratsy fanao. Sady nga tsy ao an-tsain'lah moa le teny hoe tsy tonga hiantso ny marina izy fa ny mpanota mba hibebaka. Nga ialahy ry ty mba mahay an'izany ihany e. Fa zao e, tsy ny zanaky ny madame Fara no hiantso an'lah hibebaka fa Andriamanitra. Sera samy hafa letsy izany e. Araka izany resaka izany ihany lesy no itaritako azy e. Ambarako azy hoe izaho aho mba ampianaro mivavaka ka raha vao manaiky eo tonga dia mandeha ny resaka fitiavana. Tsa mba eritreritra elah lesy ry Liva. Maninona? Ohatran'ny mampatsiahy anah an'le bandy rappeur malaza zay elah ty. Tan'lah le rap hoe fin du monde iny. Mba hira ohatran'ny inona koa lesy izany ry Tsilavina a? Henoy ny ampahany amin'le hira e. Asa na efa kobon'lah iny. Ny hoe masoandro ao amin'io misy interrupteur dia ny devoly sy ny anjely miaraka amin'ny masera. Moa tsy izany no tian'lah atao amin'izao fotoana izao? Za zany no lazain'lah fa devoly? Ka marina izany ko, i Fiononana anjely ary elah devoly satria manadala azy. Manahirana be koa ny miresaka amin'lah ka. Aleo taperina any izany. Tapero any koa e. Ndao hiasa fa mbola misy atody maro be re nge ao anaty fiara io taterina e. Ny lafarinina koa etsy andaniny mbola ho taterina ihany koa. Marina izany koa sy ny lahy izany. Sady sao dia bedin'ny rafozan'ny lahy eo. Raha tsy mahazo daka amiko eo ngamba ny lahy tsy mba hikombona mihitsy ny vavan'ny lahy ry tsy lavina. Eh, ka tsy manahirana be ve lesy izany hoe mizaka an'lah izany ny zanaky ny deba. Mpiasa ary ialahy ity mahasahy mandaka. Raha ialahy niakatra sefo eo tsy hitifitra anah amin'ny basy e. Eo raha lehibe vanetiko ity fa andeha hiasa aloha. Viva 98.8. Tena mangatsiaka lesy izany andro izany, tsy lavina ka. Marina mafy lesy raha tsy hampivaingana mihitsy izy izany. Neveriko za rery anie mahatsapa ny havaivay an'izany antsika izany kay ialahy koa mba mahatsapa an'izany e. Ary aleo se hanakaiky an'ity fatana fandrahoana mofo ity dia mahazo hafanana tsara. Tsy maintsy vitaina daholo izany ireo paty ireo androany satria ialahy moa andeha rahampitso ko. Izany mihitsy ko. Sady ampafirin'ny isak'asabotsy enjehantsika lesy io. Oay, fa ny firy tokoa aloha izao e? Toa efa mangina be mantsy ny tanànako. Efa amin'ny 11 ora alina lesy izao a. Ilay alina mangina antsika mpamomofo sy ireo mpameno ny alina. Izany indray ity ilay feom-borondolo tsy lavina. Ary aza miteniteny alin'olona any fa aleo ny antsika no atrehana e, sao. Inona koa lesy ny iraharahiana an'izany e? Ny tsy ao an-tsain'lah dia ity. Inona? Ny mpitondra azy ireo efa eo akaikikaiky eo ihany. Zay koa aloha e. Tsika ity tsisy varavarana fa dia tafo sy ampahan-drindrina no mba hianteherana. Zay indray ialahy sy ny fahatahorana. Samy manana ny aliny letsy io e. Ny antsika manao mofo, ny azy mameno ny alina ka inona ny olana? Mifanelingelina no tsara. Oay! Eh! Eh! Jereo ity fa toa miha manatona antsika ange le ty le vorondolo a! Oh Ratsilavina, inona no atao? Raha io vorona io no lan'lah a, dia aleo anaovako azy. Ah! Ohatray! Oh! To, toa nitoroahan'lah le vorondolo ry Tsilavina, f'inona ary ty ataon'le ty? Ka iny vorona tsisy dikany iny ve lesy no mampiferotra aina an'lah io le ty e? Ssy! Aleo torahana any fa mahatsiravina. Petraha tsara tennis fa mbola tsy namono ny zana-tenisany aho a! Izay lehilahy tsy lavina. Iza ity izany e? Fa, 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 iza izany ry Liva? Oh, ity toa feo hafahafa be. Marina tsy mpamosavy. Ataovy tennis any ihany fa faiziko tennis any amin'ny manaraka a! Vonoy ihany anie ny zanako e! Tsy lavina. Ahoana ity? Toa tsy mahahetsika ange ity ny tanako sy ny tongotro izany e! Nefa ny ahy koa ity tsy mahetsika. Aleo lesy hiantso vonjy e! Vonjeo! Vonjeo! Ampio aho tsy vonjy fa ohatry ny ila ho faty ny aiko. Vonjy, vonjeo e! Vonjeo! Zany ny ainako te hanao aminy eo. Torahy ihany anie ny zanako fa matiko tenisany e! Mifona re! Mifona fa tsy hanao tsony e! Tsy toraka zanakao tsony ary vehivavy a! Olokely tsy lavina, jereo iny misy vehivavy misarita-bolo be manatona antsika iny. Tsy lavina, inona ilay asanao tao a? Tsy afa-mihetsika anie tsika e! Afaka ny hanao inona eo? Toy ny rafotsy be very laontsika ity ka miantreka tonany. Kibobo voafandrika koa moa e! Ny mandrimandry no azahoana aina nefa na dia izany aza aleo hiantso vonjy any e! Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo! Araka ireny zava-nisy alina ireny ry Tsilavina sy Liva. Ihany tompoko. Ah, dia nanapa-kevitra izay mivady fa ho atsangana ho biriky manontolo ny rindrina rehetra ao amin'ny trano fanaovana mofo. Humm, tena hevitra tsara mihitsy izany madama a! Ratsy be raha tahaka an'ireny alina ireny ny mbola hitovy. Izaho aloha madama tena misaotra anao amin'izany hevitra izany a! Amin'izay mba hilamina ihany koa izay miasa ato, indrindra rehefa amin'ny alina. Aa, tsisy tokony hisaorana izany ry Tsilavina a! Mifanampy sy mifamelona eo foana tsika. Dia azafady madame Fara a! Ahoana tokoa kay mahakasika an'ilay lehilahy namanay saika hoe hanampy anay hiasa aty iny izany e? Oay! Ary saika adinoko tokoa iny a! Izay manko no tenenako teo. Rehefa avy eo aho dia manatitra anao eny amin'ny fiantsonan'ny fiara mankany ambanivohitra misy anareo aho. Any Faratsiho moa? Hum, any Faratsiho madama. Mbola eo Anosizato moa izany ny fiantsonana e? Hum, mbola eo ka. Fa hono ary Liva. Ianao ve hanaraka an'i Tsilavina any ambanivohitra sa hijanona hanampy an'ireo mpanao trano? Ze mety amin'i madame Fara ihany e, na hoe hijanona na handeha. Asakasakaoko! Raha hijanona moa ianao dia omeko vola ho tambin-karamanao manao ny fanampiana. Raha handeha kosa tsy maninona fa hitady olona hanampy anareo aho. Eritrereto eo ihany aloha fa handamina ny fandaharam-potoanako amin'ny ankizy aho dia hanainga tsika e. Zay aloha fa mazotoa nareo roalahy a! Misaotra madama. Torak'izany koa ianao dia mirary soa. Humm! Tena niova mihitsy lesy madame Fara ry Tsilavina. Sady malefaka no tsara fanahy. Tena tsy mampino ity e. Raha taloha ve lesy ny may ohatr'ireny ny mofo tsy loza be no nitranga? Sady vazavaza tsisy ohatran'izany. Nefa alina atsasa-manila ny may avokoa tsy nasiany resaka fa nambatabazana indray aza ny setriny. Mahery tokoa lesy ilay Andriamanitra. Olon-tiako tsy lavina. Humm, raha ny eritreritro lesy dia tsy hanaraka an'lah e. Ohatran'ny hoe manararaotra indray mantsy raha hoe samy mandeha tsika sy elah, sa ahoana hozy elah aloha e? Marina izany kaozin'lah izany e. Sady tsy hoe hanampy fotsiny koa anie elah neto fa mbola hahazo tambin-karama indray koa e. Sady mino aho fa mety hanampy anareo eo ilay anjely redireden'lah iny. Mazava ho azy aloha izany ry tsy lavina. Zay koa nge ny tsy mety amle miteraka lahy e! Ny anay sy fiononana aloha tonga de atao telolahy roa vavy e! Fa angaha moa ity efa hain'lah sahady ny ao an-dohan'ny fiononana no tonga dia hamaritra be ohatran'izany elah? Tsy hain'lah raha Herizo no tiany na iza ko. Ssss elah ve mitapy ry tsy lavina? Ataon'ny fiononana inona koa le tambany voda be iny? Aza manao an'izany kosa elah fa ny vehivavy mpivavaka be ohatran'ireny anie ka fetsy e! Izay matotra sy tsy manala baraka azy no tiaviny, indrindra raha Herizo sady olona tsy mifoka sigara iny bandy iny no matotra be ry ty mihoatra ny lahy. Tsy misy an'izany lesy a! Ary ny fitiavana ary tsy lavina tsisy hoe raha mifoka sigara dia voahilika a! Afaka ajanoko io. Raha mihevitra an'izany ialahy, tsy aleo tonga dia anio dia manomboka tsy mifoka intsony? Sady tsy mino aho hoe ho afaka sigara izany letsy ialahy. Tapaka andro tsy mifoka aza lesy ialahy efa mirepirepy ohatr'ireny akoho voakapoka ireny. Ho hitan'lah eo izany ry tsy lavina. Ho afaka mora foana rehefa manaiky ny fitiavako fiononana. Toky fitaka lesy fa ny atao no hita ary izany koa anie ny andrasana e. Ô ry tsy lavina a! Andeha amin'izay lesy fa miantso madame Fara. Mazotoa elah. Dia aza adino lesy ilay hafatra omena an'ilay ray aman-dreniko ireny e. Tsy nahasoratra hono izy fa tampoka be ny nandehanan'lah. Dia mampamangy any amin'ny rehetra any e. Alina sahady indray ity ny andro. Hmm. Toa tsy mahita tory mihitsy aho izany ka. Zatra misy an'i Tsilavina miresadresaka tsy mifanany any. Oay! Ohatran'ny misy mandindinga ao an-dalantsara ao izany e. Madame Fara ve sa Ramose Bruno sa iza amin'izy roa vavy izany anie? Hmm. Tsy mandiso ahy mihitsy ny eritreritro e. Misy olona izany. Ary aloha jereko. Tena efa aty an-tokotany aho marina nefa tsy nahita olona. Ny efitrano rehetra toa mikatona avokoa. Dia iza ary ilay nandeha teo e? Ohatray. Fa, fa, fa iza koa no olona manao akanjo fotsy lava be eo amin'ilay trano vao hatsangana io? Oay, to, toa manatona ahy izy izany e. Ah, tsy hijanona iray minitra eto rangahy. Oay, ary iza koa io olona mijoro eo am-baravarana io? Fa, fa inona daholo ary ity e? Vo, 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 vonjeo e! Vonjeo! Liva, fa misy inona? Madame Fara. F'inona koa ity maha-hendratr'hendratra anao ohatran'izao? Maninona aty an-tokotany amin'ity andro alina ihany koa? Raha hiteny amin'i Madame Fara aho izao hoe misy trangan-javatra hafahafa dia mety hatahotra izy nefa inona no havaliko azy e? Liva a! Ianao anie ny anontaniako e! Ohatra ahy, azafady madama a! Narary ny kiboko dia nivoaka namonjy lavapiringa. Hamaly an'izany koa moa dia ela be. Noheveriko fa misy inona ary ko. Tsy nihidy mantsy ny trano eto an-dalantsara dia taitra aho. Soa ary fa nijery ny efitranonao fa raha tsy izany dia nidika io ka taraiky taty an-tokotany taty ianao. Oay! Izany indray marina ilay rivotra hafahafa fa aleo rangahy tonga dia miditra. Matahotra angaha ianao no mibosesika miditra ry Liva? Aa, tsy, tsy matahotra fa mangovitra be amin'ilay avy aty an-tokotany aty dia manahy sao vao mainka indray hidiran'ny rivotra madama. Ka hidio ary aloha io varavarana io dia haka fanafody ho anao aho e! Izay koa mantsy mbola tsy matory fa variana mijery télé ao fotsiny. Eny ary madama, aleo fa tonga dia hidiako ity varavarana ity e! Oay, loza! Tena manaraka ahy ilay rivotra vavy e! Io manatona avy any an-tokotany io ilay zavatra fotsifotsy be. Ah, aleo akatony ity varavarana ity dia mamonjy ny efitranoko aho. Ary iza koa izany mandeha any an-dalantsara any izany e? Efa ho akaikin'ny varavarana mihitsy ange izy izany e! Ohatran'ny maty aho, toa misokatra ho azy izany varavarana izany. Inona no ataoko? Vo-vo-vo-vo-vo-vo. Liva! Ity le fanafody kibonao. Madame Fara marina. Fa inona foana rô ty mahazo anao ohatran'ny taitaitra ity e? Tsy izany fa efa tena te hatory loatra aho e. Toa taitra sy mitsamboamboatra foana aho raha vao misy olona tonga ko. Ity ary aloha le fanafody dia matoria avy mihinana azy e. Efa nitondrako rano ihany koa ianao. Izay fa tafandria mandry. Misaotra madama. Dia mirary alina mamo anareo koa e. Viva 98.8. Inona daholo ary ny dikan'izao zavatra hafahafa izao e? Sa kosa ve hoe diso reraka loatra aho? Inona indray izao ny hiverenan'i Madame Vary izany e? Ny andro nefa ity efa alina. Mbola mandrebireby any sa? Tsy mahay mandeha mora fa dia migodogodona be tsisy ohatran'izany. Aleo tonga dia ovaiko ny trano sao handondona hanaitra ny efa mandry eo ndraika. Oadray! Toa tsisy olona akory eto am-baravarana. Fa, oay! Ary toa maty ihany koa ny jiro. Iza izao e? Iza izao an? Mipotrara mahasahy fa tsy mampitahotra ahy eto foana e! Ary iza kosa izany manatona izany? Misy feo kiraro mandeha henoko izany nefa tsisy olona akory. Vonjeo e! Vonjeo! Izy io manao akanjo fotsy lava be manoloana eo anjoron-trano io. Aleo raka hitsoaka eny ambony fandriana. Fa, to, fa toa misokatra ihany koa marina za ny varavaran'izany efa vao nakatoko teo fa fa fa. Maty aho. Iza no manatona an'izany? Ho fatin'ny tahotra ato any aho marina. Inona re no ataoko e? Vonjeo e! Vonjeo! Liva! Vonjeo! Fa aiza ianao izany e? Madame Fara ihany ity. Aleo aloha ampiretina ity jiro ity. Madame Fara, ianao ve io e? Fa misy inona ry Liva? Maninona no mitabataba sy mihika be mafy ohatr'izany? Madama, misy zavatra mampatahotra ahy izany. Raha matahotra sy misy an'izany ko maninona no mbola vonoina koa ny jiro? Ka tsy za anie no namono an'io jiro io madama e! Le, le zavatra. Fa zavatra inona? Lazao izay hitanao teo ka! Madama, madama. Hum. Misy olona manao akanjo fotsy lava be teo ary nanatona ahy ka nitsoaka sy niantso vonjy haingana. Koa tsy nifanena tamiko raha nisy an'izany. Hum. Mino aho fa reraka loatra ianao dia mamorona ny sainao. Sa jereo anie ity ianao fa tena tsemboka be mihitsy e! Nofy angamba izany raha ny fahafantarako azy. Ianao ary ity mbola eo ambony fandriana moa ko. Madama, vao teo nge aho an niakatra teto e. Za indray raha le olona mandeha eo an-dalantsara ry madama. Inona no atao e? Liva, aa, aza taitaitra ohatran'io mihitsy aloha ianao. Mino aho fa Ramose Bruno vadiko izany. Efa nambarako taminy mantsy hoe marary ianao. Ary matoria amin'izay fa efa hadiva haraina anie ny andro e! Izay fa tafandria-mandry. Misaotra indrindra Madame Fara. Dia miala tsiny aminareo manelingelina tamin'ny torimaso e. Izay fa mangatsiatsiahy ianao e! Dia aza vonoina aloha ny jiro fa sao dia izany koa no mitarika ny nofy anao ato. Eny ary e. Ary aleo amin'izay koa hatorika. Mino aho fa tsy hanelingelina intsony ilay zavatra hafahafa iny. Nefa mialohan'izany, aleo aloha mivavaka ihany mba ho arovan'Andriamanitra. Liva, mifohaza amin'izay fa tonga ao ireo mpanao trano. Ssss. Mahasosotra koa rangahy izany atao madame vary izany e. Ao anatin'ny torimaso mihitsy ve rangahy no tapahany? Tonga dia mankanesa aty koa ianao fa efa vonona ato ny sakafo marainanao a. Efa ho avy aho madama a. Ary aleo tonga dia hiomana fa tsisy fijanonana izao antsoantson'i madame Fary izao. Dia mazotoa daholo nareo rehetra. Liva. Ahoana izay madama? Rehefa vita ny sakafonao dia miaraka hividy an'ilay saumon sy fasika andalorana isika an. Eny ary madama. Antsoiko ianao rehefa lany ny sakafoko. Aa, ataovy miadana fa sao dia mikoropaka eo indray ianao maheno an'izany. Izay aloha fa ilaozako vetivety nareo. Eny ary madama. Fa vetivety ihany koa aloha Roger sy Fetra no nanangananareo an'ity trano fanaovana mofo ity eh. Izay sahady ve rangahy dia vita? Lalitra anatin'ny sivilana sisa dia vitako. Samy manana ny talentany tokoa ny olona. Ny anay moa dia io fanamboarana mofo io no mba talenta e. Lany ve ny sakafo ry Liva? Hay, efa tafaverina aho nefa toa mbola tsy lany ihany. Mampirisaka olona koa moa ny ataonao ato. Ah, efa ho lany ity madama. Afaka manainga amin'izay nge tsika e. Hay, aleo ary tonga dia hamelona fiara aho e. Ah, tonga dia mba sokafy ange ny vavahady e. Tonga ary dia miakara ianao ry Liva fa efa hidian'i Roger sy Fetra mpanao trano ny vavahady a. Fa ahoana ry madama? Fa aiza tsika no maka an'le ciment e? Ohatra e! Hadinoko tamin'io tokoa ny nanambara fa mbola haka an'i Tsilavina sy le lehilahy hanampy anareo iny tokoa anie tsika izao e! Tsilavina hoe ry madama Fara? Eny oa! Fa angaha tonga androany sahady ry zareo? Fa toa taitra be ianao maheno an'izany? Tsy tokony mbola ho tonga angaha ry zareo? Sa tsy faly amin'ny hatongavany ianao? Aiza kosa madama a! Ny mifanohitra amin'izany mihitsy ary no am-poko. Tena faly mihitsy aho mahare an'izany ko! Afaka ny tahotra amin'izay amin'ny alina ko! Fa miresaka an'izany tokoa ianao ry Liva a! Fa inona hoa izany ilay mampatahotra anao foana amin'ny alina e? Ka zao ary ka henoy ny tranga misy niainako hatramin'izay e! Ary ety am-boalohany aho dia mametraka mazava fa tsy hampatahotra an'i Madame Fara akory sanatria fa milaza ny zava-misy fotsiny. Hum, mihaino anao ary ry Liva. Amin'ny fomba ahoana no hinoako an'izany ry Liva? Sa ho'a ry ianao ity dia manandrana mifoka zava-mahadomelina ao? Lasa manjary mamorona ny eritreritrao? Aiza kosa ry madama a! Dia tsy ho re ao aminareo ireo ny fofony raha nisy izany. Indrindra ianao niditra tao amin'ny efitranoko ko. Aa, ka fanahiana ihany ny ahy ry Liva a! Satria toa tsisy an'izany zavatra mampatahotra izany mihitsy taloha. Isika re manenjika commande mofo isaky ny sabotsy alina, mbola tsy naheno ninininona mihitsy. Na za aza ange ry madama mba gaga ihany e! Nandefa saina ihany koa aho hoe sao dia mba misy ifandraisany amin'ilay mpamosavy tamin'iny indray andro iny ary izao zavatra izao ka. Eny e, mety azo ekena ihany izany nefa za aloha tsy dia handefa saina lavitra ny amin'izany e. Hum, vinavina ihany aloha ny antsika e. Fa raha i madame Fara anie no nahita an'izany, mety tonga dia torana e. Za tovolahy ty aza matahotra ko. Dray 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 dray. Aza ampitahorinao amin'izany aho a. Ary aleo avadika ny resaka fa toa lasa tsy mampite hivoaka harivariva intsony raha izany ko. Hum, fa mahatsara azy aloha ry madame Fara a. Ny fiononana sy fiderana zanakao toa tsy mba matahotra izany e. Angaha efa nambaranao tamin'izy roa vavy izany? Ka zay le nisakafo teo iny dia nanontany ahy izy ireo hoe inona ny tranga alina dia nambarako azy ireo amin'ny atsakany sy ny andavany ko. Hum. Liva. Ahoana madama? Amin'ny manaraka, ny zavatra rehetra izay mitranga tokony tsy teneninao amin'ny zanako. Marina hoe efa ampy taona avokoa ireo nefa araka ilay teny hoe ny marina rehetra tsy filaza ka sao dia hanimba ny saina. Tena azafady re madama. Za koa nentim-pahatsorana dia nanambara an'izay tao am-poko tao ko. Eny e, efa voambaranao aloha iny fa ny amin'ny manaraka no aoka tsy atao intsony mihitsy. Eny madama, fa zao hoa e. Tena mivavaka tokoa fiononana sy fiderana zanakao ireny madama a. Za indray ary no nampahereziny sy nanambarany hoe mivavaha fa ho resintsika ny devoly. Marina aloha izany e. Indraindray aho za mandini-tena hoe tsy hanambady mihitsy ireo fa hanokan-tena hanampy ny sahirana. Misy toy izany mantsy eo amin'ny fiangonan'ireo ao. Hum, ka raha izany no izy tsy ho very ialahy ry Liva. Tsy atao eo imason'i Madame Fara fa tena babo ny fiononana zanany tanteraka ny foko. Oh, Liva ô! Ary toa lasa saina vetivety teo ianao. Fa misy inona? Tsy izaho aloha Madama fa nga moa tsy efa manana fofombady fiononana? Sady tsy mino koa aho hoe tsy hanambady izany re ika. Manana ny hatsaran-tarehany sy ny bika be ohatran'ireny ve dia tsisy haka? Ny hoe fofombady aloha toa tsy misy hatreto e. Marina fa misy an'ilay tovolahy mpiara-mianatra aminy iny mandalo sy maka azy eo foana. Fa tsisy resaka fitiavan'olon-droa izany mihitsy eo amin'izy ireo. Ary ny hoe hisy haka sy hangataka indray, rehefa tsy hanaiky ve izy ho terena? Marina mihitsy aloha izany madama a! Sady fiononana iny ve tsy ilay olona manankarena sy manam-pahaizana ireny no tiany? Raha olona mpanao mofo tahaka anay izao aloha mety mbola ho lavitry ny afo ny kitay a! Ny fitiavana ary Liva a! Tsisy hoe manankarena sy tsara bika izany fa lahatra sy anjara io. Ah! Tena raha ohatranao daholo ny vehivavy ry madame Fara a! Misaina sy mandinika. Mety tsy ho very any izay sahirany tony. Ny tsirairay anie no tokony hatoky tena e! Raha ny tenanao aza tsy atokisanao maika fa ny hafa? Toa hitako mamelona fanantenana be ato anatiko izany teninao izany ry madame Fara a! Misaotra betsaka aloha amin'ny torohevitra e! Tsy misy fisaorana fa ny tsara sy ny mety foana atao dia tsy ho very izany ianao. Oay! Efa tonga tsika ry Liva a! Ireo efa miandry an-tsisiny ireo koa tsy lavina sy le tovolahy. Oay! Efa tonga ireo marina ry zareo. Aleo aloha kopahana fa toa variana resaka e! Viva 98.8. Ka ahoana ity ny fahitan'ny lany aty Raherisoa? Ah, tena mahafinaritra kosa letsy ah tiako. Ah, jere ah, milamina be mihitsy ilay toerana ko. Ah, ny tompon-trano koa torak'izany indrindra moa reto zanany vaviko. Zay ary ny an'lah Raliva. Ho very elah raha izany. Mahita tsirony sahady lery. Mbay tay! Efa mandry ny resakay sy ny reniny. Ah, fa misy inona ry zalahy? Zao lesy no izy ry Herizo a. Ahoana ry ty? Za sy fiononana zanak'i Madame Fara efa kopy elah, kopy elah. Marina ve ry ty ry Liva? Anefa anie i Baoly any ambanivohitra nanafatra an'lah e. Tsy omena tsiny lesy lery e. Nahita ny akanga tsara sora ry Takaka dia nanary ny akoho tanatrano. Sa zany diso? Valisan kosa ve manome tsiny ahy raha hoe tafaraka amin'ny fiononana aho e? Za sy Baoly ange ka mbola tsy vita ninininona e! Indrindra araka ilay fitenenana hoe lavitry ny masoko nge lavitry ny fo e! Ka raha mamoa fo amin'izany ilay zanak'olona ry ty ry Liva dia ahoana? Inona ary ty Raherizo a? Fiarahana ohatran'ny mpinamana kosa ange ilay sy Baoly e! Za kosa aloha dia manohana an'izany kaozin-dRalefy izany e. Tonga an'ilay fitenenana hoe afo lavitra ve hamindroana? Dia efa fantatr'ireo ray aman-dreniny tokoa ve lesy ny fiarahanareo sy fiononana ry Liva? Aza taitra ialahy fa atsy ho atsy dia ho fantany izany. Raha ny azoko tsara izany dia mbola eo an-dalana any hifankatia nareo. Zaza manaiky ampiresahan'i Liva eo lesy ialahy ry Azoa. Ny torimaso atrehana fa resaka mandany jiro izany. Vono ihany lesy io jiro io dia ndao hatory e. Mbola tsy lavina. Dray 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 dray. Aza ampiana io jiro io fa tsy mety a. Misy tsy milamina ato. Fa ahoana e? Rehefa tsy hatory ialahy dia mandehana any an-tokotany any fa tsy resaka mandany jiro izany ny atao lava eto. Vao maty marina ny jiro dia toa matahotra izany aho. Zany indray marina ilay feo kiraro mandeha eo an-dalantsara io. Inona no ataoko? Tsy lavina, tsy lavina hoa, tsy lavina! Sss! Matoria etsy ry bainina. Ah, ary aleo aloha ampirehetina ny jiro. Ohatra e! Izany koa ilay rivotra tsy fanta-be vindra. Tsy lavina, tsy lavina! Malemy ho avelарeo e! Ah, ary toa misy setroka miditra eo amin'ny varavarana ambany. Toa maty ahy, misokatra ho azy ny varavarana. Io tazako eo an-dalantsara io indray ilay olona manao akanjo fotsifotsy lava be. Toa mitsopaka ange izy izany e! Fa loza inona ary ity? Inona no anton'izao e? Ary toa miainga ho azy izany tongotra izany, sady tsy mahateha-tany, tena tsy mahateha-tany, ary iza koa izany misintona izany? Misy manainga hivoaka. Loza ity marina. Ta, tafavoaka ety an-tokotany sady aho marina. Ary toa. Io mijaridina be eo anjoron'le trano vao natao iny hoe le olona manao akanjo fotsy lava be teo e. Fa inona re ny ratsy nataoko e? Naninona anao aho e? A? Esory eto amin'ity toerana ity aho. Tsy mety amiko eto. Fa tsisy fantatro nge ny zavatra mpanatanterahana ahy e. Ato amin'izao firazana ato misy aho. Esorinao amin'izany dia avereno amin'ny tokony izy aho. Eny ara re tompoko. Tsy efa lasa. Mahatoky ny fiaraha-miasa aminao aho. Fa iza koa ary izany mandondona varavarana vao maraina be izany e? Ohatran'ny olona tsy ampy saina tsy. Tsilavina a! I Herizo a! Voay e! Ratsila a! Feo amin'ny madame farany ily ity za miantso izany e! Mba voazy kely re Sarah vao ambadika eo raha Herizo a! Za ve izy mbola miboridana be dia za indray nanokatra an'io? Ratsila a! Ohatran'ny tsy ato anie ity lery e! Tsy ahoana le? Mifohaza aloha nareo ry Herizo sy Tsilavina fa loza a! Ratsila a! Zay ny an'lah! Loza hono! Fa. Dia ho sanatria ve maty any an-tokotany any Liva? Fa loza inona koa izany ry madame Fara? Sokafy aloha ny varavarana dia ho hita eo izay mitranga any e! Ao ange i Liva e! Fa maninona izy ry madame? Fa inona no mampikorapaka anareo fa mitonilo nareo? Ka mitsirara ao an-tokotany ao tsy fantatra hoe naninona. Izany ve? Tsy lavina a! Andao aloha jerena haingana izany reto a! Mandehana aloha vonjenareo izy e! Za kosa aloha hamoha an'izy mirahavavy sy ramose Bruno. Ah, Liva! Oh, ty ry Liva, Liva! Ah, Liva! Mahery ve ity ialahy, Liva? Ratsila, mbola mafana anie ny vatan'i lery izany. Aleo aloha hiantso haingana an'i Madame Fara sy ramose Bruno ako, dia ho entina haingana any amin'ny hopitaly lery ity. Sokafy ary ny vavahady dia hamelona fiara dia lasa avy hatrany isika e! Ah, Herizo a! Ampio aloha ilay zibato an'ity hiakatra ato anaty fiara ato e. Ao ary e! Ah, isa, roa, telo. Ah, zay iny ka. Akatony avy hatrany ny varavaran'ny fiara dia lasa isika. Raliva, Raliva, maheno ve nareo sa tsy maheno Raliva? Ratsila, aza mbola hotsokotsoanina be loatra ohatr'izao lesy e! Tsy lavina Sergio a! Fa inona ny zava-nitranga tao tamin'ny alina e? Raha ambara mantsy hoe mamy Liva a! Nefa izy ary tsy andrenesana fofon-toaka. Raha atao koa hoe mifoka zava-mahadomelina dia tsy ho henonareo ve? Izany ry madama fa ny tena nahagaga anie dia ny varavarana rehetra avy aty anatiny nikatona avokoa e! Ary na dia ny nandehanany aza tsy renaiko. Sa henon'lah tsy lana? Za aloha tsy nakobo nivoahan'ny trano mihitsy e! Indrindra raha namindra izy tokony nanakisaka anah na nanakisaka an-dRaherizo fa dia tsisy nahare ny varavarana nivoahany akory anie e! Dia tamin'ny fomba ahoana ary izany no nivoahany tao raha araka izany nambaranareo izany? Ka tena tsisy fantatra mihitsy hoa! Samy gaga fotsiny izay sy Raherizo naheno fa noho ny antsoantso vonjeo teo iny. Raha izany fitantaran'i Tsilavina sy Herizo izany an! Tena misy zavatra hafahafa araka ny nambaran'i Liva tany omaly iny ihany izany ato an-trano ato. Inona ary ny atao? Madama, ohatran'ny lasa saina be ianao izany an! Aa, tsy izany fa mandinika ny zava-misy aho e! Io e! Jerenareo aloha Ratsila, Ratsila! Io fa mihetsika anie ny tongony e! Oh ity Liva, Liva, maheno ve ialahy? Oay, izany fa manomboka mahatsiaro tena ry zalahy a! Sady efa tonga eto amin'ny tokotanin'ny hopitaly koa tsika. Aleo ary bataina aloha izy hiditra ry Tsilavina a! Mety izany andao e! Sady tsisy atahorana intsony aloha ny ainy e! Efa mba mihetsika ny adala. Efa nanao ahoana i Lazaly ity Raliva? Inona no tena niseho tany an-tokotany tany omaly e? Tena zavatra tsy mampino lesy ry Tsilavina sy ry Zony no niseho tao a. Fa nisy inona ry Diry nefa? Eny moa, tantarao lesy e. Tantarao mihitsy aloha ka. Aleo mba hiaraha-mizaka sy hifanampiana no tokony hataoko. Hum, izao e. Hatramin'ny tsy naha teo an'lah izay ry Tsilavina, ohatran'ny misy mampatahotra sy tsy mampahita tory ahy izany foana. Matotoa izany ny tian'lah ambara ry Liva, fa toa taloha tsy mba nahita an'izany tsika. Nefa tsisy rindrina fa ampahana jy fotsiny ny niasantsika tamin'ireny. Zao efa hatramin'ny biriky nanaovantsika mofo dia zao indray lah vao mahita an'izany e. Za koa aza lesy mba gagako. Dia inona marina izany ity ry Liva no tena nahazo an'lah alina? Lolo lesy no hitako tao a. Maninona? Zany e, olona manao akanjo fotsifotsy lava be. Niresaka sy nanafatra ahy ilay izy ary nampaniraka ny hanala azy ao hono. Maizina amiko izany ry Liva fa hiala ao ahoana? Ary aiza? Sao dia ary ialahy ity mba mifoka miafina e? Araka ny tenin'i Madame farany. Laviko tanteraka lesy izany ry Tsilavina. Kôzy mihitsy hono Tsy mifoka zava-mahadomelina izany aho. Asako, ka raha izany tokoa no misy ry Liva, naninona izaho sy Tsilavina no tsy nahita sy tsy naheno an'izany e? Hum, dia mbola tsy hino ahy ihany nareo ry razako fa hoe Toa nitsingevana izany aho niala tato an-trano. Tena tsy mampino aloha raha ny kôzin'ilay e. Mety mbola hiverina ao an-tranontsika koa ange izany amin'ny manaraka izany lolo izany ity e. Raha mba ny ery ihany moa ko haninona fa raha ny iray amintsika sy elah ny loza ary tsy lavina. Po! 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 Tsy ahavera raha izany a! Aza misy an'izany lesy raha Herizo fa raha izaho saro-taharo ity aloha tonga dia tsy hopitaly intsony angamba fa fahafatesana avy hatrany. Marina ihany lesy ny tenin'ny fiononana zanak'i madame Fara teo a! Mivavaha ozy izy fa tsisy hery maizina ho sahany inona anao zany. Dia inona mba navalin'lah amin'izany ity ry Lifa? Amainina ranabavy sa hoe amainina akia malala a? Hay elah ry tsy lavina a! Io any haninareo roalahy io mihitsy le tsy tiako. Ka zany ko. Efa loza anie ity zao mahazo antsika zao e! Mba vahaolana jerena amin'izay ka. Ol ty ry Zo a! Efa vahaolana tsara indrindra kely ity zany nomeny fiononana zany e! Efa tena mby akototra lesy ny loza matoa manaiky hivavaka Raliva ry Azoa a! Misy mandondona zany ry Tsilavina a! Mandehana aloha sokafy. Oadray, Madame Fara, mandroso ianao? Fa inona hoa zao kakakakanareo ato zao ry Tsilavina a? Hopitaly anie ity e! Ary efa manahoana zao Liva? Hum, efa tsy maninona madama fa ny lohako fotsiny no ohatran'ny neniko manakotsako. Eh, eny e! Tsara aloha izany rehefa tsy naninona ianao e! Ny mpitsabo koa ary nilaza fa havizanana hono no mahazo anao. Mila maka aina kely. Afaka mody izao dia izao ihany hono tsika. Milay kosa izany ko. Tonga dia afaka manenjika komandina mofo izany tsika rahariva. Raha afaka mody ihany moa madama a, maninona raha tonga dia manainga tsika? Toa tsy mety amiko manko ny mijanona aty ko, indrindra le maheno hoe dokotera, hopitaly, manimba ny saiko mihitsy izany ko. Viva 98.8. Alina sahady lesy ity ny andro izy roalahy. Efa tapitra midasika daholo ny olona rehetrarehetra. Raha ohatranà aloha Raliva, raha izaho no omena fahafahana ohatran'ny lazao, matory be tsisy ohatran'izany aho. Sady mangina sy mangatsiaka letsy izany andro izany ko. Ny mahatsara azy fotsiny dia mafana be ato am-panaovana mofo. Zao zany le hoe ali-mangina mpanao mofo a! Endrasana hibosy moa izany sisa ireo mofo ireo dia izay ry Tsilavina. Fa inona koa ity ry Livo izany hibosy izany e? Mpanao mofo gasy tokoa ialahy ry Hery a! Bosy aza tsy hain'lah. Endrasana hibotsina lesy izany e! Ireo brioche madeleine ireo no tiana ho resahana amin'izany. Ireo no endrasana hibosy. Aiza no ahaizanay an'izany ry Tsilavina? Ny azy rehefa mafana ny tavy mofo dia efa ao izay. Na mofo gasy izay na. Avadiko aloha ny tafa ry Zamjam a! Sao dia mahasosotra an'i Madame Fara tokoa Liva mbola mikiry miasa ity nefa efa nomena fahafahana tsy hiasa nefa. Humm, efa niteny azy tsika sy ialahy fa le reny be mokondoha tsy mety manaraka ny lalàna e. Za ve lesy ry Liva nomena fahafahana tsy miasa zany tsy aleoko mijanona matory? Humm, tsy tafajanona rery ohatrany eo zany ako. Toa matahotra sy tsy mahita tory zany mihitsy ako. Azafady tokoa lesy ry Tsilavina. Aleo hoe mba hisokatra kely io varavarana eo akaikin'ilay io. Marina mihitsy lesy zany e. Ohatran'ny mitady hanetroka ity fatana ity ko. Ohatray. Fa, fa, izy iny manatona iny zalahy. Eo indray ialahy ry tsy lavina fa hanomboka hampatahotra. Aiza zao zany? Iny tokoa re zoa. Mino aho fa le matotoa indray iny. Ah, tsy lavina sy liva. Inona ny atao e? Manitsy maka aty amin'ny varavarana anie izy izany. Mangovitra daholo ry zalahy ny vatako rehetra. Idio any lesy io varavarankely io a. Dia ataovy mitoraka be ny kitay mba hitsoaka any ny lolo. Izany fa efa ato akaikin'ny varavarana ato anie ity izany. Tsy lavina. Matahotra aho e! Zay ny alisany. Inona tiany atao a? Liva, mandehana letsy sokafy ny varavarana. Elah anie zao ny efa fantany sy nifanena taminy. Tsy miditra amin'izany ary Herizo a. Aleo samy hahita eto tsika. Eo nareo roalahy raha hiady hevitra eo fa za hiafina ato ambadik'ity sobika lehibe fasiana mofo ity. Ary tsy lavina, aleo miaraka mitsofoka ao aza ty teny e. Ahonona antsika telolahy io sobika be io ko. Tsy lavina a! Herizo a! Maheno ahy ve nareo? Oay! Teny madame fara zany ry zalahy a! Aleo sokafana. Mila mailo ihany ialahy manokatra an'io varavarana io ry Liva a! Sao ilay matotoa tsy vanona iny no eo, manova feo izy. Marina tokoa lesy izany ko! Raha mba tsy madame fara tokoa moa izany dia ahoana ry zalahy? Madame fara lesy izany a! Sokafy ary aloha dia iaraha mizaha izay eo e! Fa angaha nareo natahotra no ela be vao nanokatra ny varavarana? Tena matahotra tokoa aloha izay fa tsy afenina aminao e. Efa niaraha-nahita ihany ny zavatra nitranga tamin'ny ralivako. Sa ahoana ity Raherizo? Marina mihitsy letsy izany ko. Ny akanjonao koa moa ity fotsy rahateo ko. Fa matahotra koa aloha sady tsy matahotra mihitsy e! Andro efa alim-be ity ve rangaha sady tsy indray mivoaka irery ko. Za raha mba gaga ry izy roalahy ko! Tsy matahotra mihitsy ange madame Fary e! Ka nijery anao indrindra no nivoahako ry Liva a! Isaky ny alina mantsy ianao toa matahotra sy misy mitondra mivoaka izany foana. Tsy tao amin'ny efitranonareo nefa ianao ka za tonga eto io. Ka matahotra matory rery ahoana lery dia aleon'i lery manampy anay manao mofo eto e. Na atao midonaka be mihitsy ny kitay mba hivoahan'ny lola manelingelina an'i lery. Fa toa manetrika marina anie ato izany e. Nareo moa efa zatra fa hery zo ve hahazaka an'izany? Mpanao mofo gasy avy any ambanivohitra ange io ry madama e. Tsy atoro an'izany. Sa ahoana ry Herizo? Herizo sy Tsilavina a! Andraso aloha. Masoko ve mandroroa sa ohatran'ny misy zavatra fotsifotsy be banaliko ao anatin'ny setroka aorianan'ny live io? Aza manao izay mampatahotra eo ianao ry madama fara, aiza izany? Aza mivazivazy ratsy ohatran'io moa madama a! Tsy isan'izany eo e! Sa mahita izany lahy ry Tsilavina? Oh, ity ry izy roalahy, jereo fa mivandravandra be fotsiny nge madame fara e! Sady tsy miteny ninininona intsony. Andao antsoina lesy monsieur Bruno a! Andao haingankaingana antsoina izy hijery an'izao toe-javatra izao sao maninomaninona eo io. Oay! Fa, fa iza koa ity manao akanjo fotsy lava be eo ampovoan-tokotany io? Iza io? Tsy lavina, mahita izany manao akanjo fotsy izany ve lahy? Ah, tsy, tsy mahita n'inon'inona aho. Fahitana manokana hitan'i Liva sy Madame Fara angamba izany. Tsy miteny intsony koa anie ity ry Liva ary tsy lavina e. Jereo fa mivandravandra toa an'i Madame Fara fotsiny. Toa misy mampatahotra an-dry zareo angamba. Samy mangovitra sy maka zoron-trano ry zareo. Tsy lavina. Dieny mbola tsy mahita endrika hafahafa eto isika dia aleo miala haingana eto amin'ity trano ity. Hampilaza an'ireo ao an-trano ka. Dia avela irery eo izany Madame Fara sy Liva? Izao ary e. Aleo aho hiantso ny ao an-trano dia elah miandry azy ireo ao sa ahoana? Aleo lesy miaraka mankany fa tsy hijanona irery eto izany Raherizo a. Aina anie ity ny havotany e. Raha sanatria mitsoraka any anaty afo any ny ray amin'i Liva sy Madame Fara dia ahoana ka? Tsy tompon'ny tenany anie izao ireo e. Haingana lah Raherizo fa tena matahotra mafy aho. Sady sao mipoitra amiko eto ilay lolo iny izay vao tena ho loza. Vetivety any any e. Lalana tsy lavitra koa io ko. Haka fato-bola ihany koa aho raha mahita any. Na dia izao hivoaka aty an-tokotany ity koa aza anie tena matahotra. Eny, tsy atao imason'ny tsy lavina aloha izany. Raha sanatria moa mifanena amin'izany zavatra fotsifotsy be izany dia ahoana ka? Tsy ho torana aty ialahy ry Herizo. Aleo tohizana ny dia fa efa tafavoaka ihany ko. Maraina ihany lesy ity ny andro Raherizo a. Tena tsy mampino lesy ireny zavatra nitranga alina ireny. Na ino ho aly tiako. Mbola vaky lesy ny lohako amin'ny madame Fara sy Liv ireto ko. Atao hoe marary toa misakafo ihany. Resahina nefa tsy miteniko. Na dia ramose Bruno vadin'i madame Fara aza anie ity hitako vaky loha mihitsy e. Inona ny zavatra tena niseho tao hoy izy. Eny fa na dia ny dokotera koa aza niala maina. Tsy hita izay soritr'aretina amin'izy zareo. Tena mahasosotra koa ity dia ity e. Ahoana ity? Hividy ody lolo eny amin'ny mpivarotra tapa-kazo tsy avelan'ny fiononana zanak'i madame Farako. Izany tsy nambarany dia tsy hitako izay lazaina ko. Manan-kevitra lesy aho. Hoe ahoana ry ity? Aleo Monsieur Bruno vadin'i Madame Fara no tenenina dia izy no asaina mividy an'ilay lody lolo. Fiononana sy fiderana zanany anie lty no tsy mety e! Sao lesy hampiady olona eo a! Aleo mijanona amin'izao ihany fa zakaina ze miseho eo. Oh Raherizo a! Ahoana ihany e? Ny tsy ao an-tsain'lah anie dia izao e! Nahita an'ilay lolo voalohany Liva a! Avy eo Madame Fara. Ary amintsika sy ialahy indray izao no mety hisehoany ato ho ato. Tsy aleo tonga dia misoroka dieny izao? Ah, lesy ratsy lavina a! Aza mba maniry any hahita an'izany lahy. Izay hasalaman'i Liva no andeha atao dia miaraka mijery vahaolana isika ko. Izao ary e, andao hitady fingotra isika ry zalahy dia izay no hiarovantsika tena. Ody lolo hono mantsy ireny. Hevitra mety tokoa letsy izany ko. Ary aleo tonga dia izao maraina izao sao dia tsy mahita eo ka sahirana amin'ny alina ko. Hum, aza manahy elah fa tsy sarotra hita raha izay fingotra e. Ilay fingotra tamin'ny pneu-na bisikileta Monsieur Bruno iny no nalaintsika, ilay tsy ela intsony iny. Marina tokoa letsy izany ko. Dia ho dorana ao an-trano tokoa ve ry tsy lavina ilay fingotra? Ka ho eny an-tokotany indray ve ny dorany e? Fa inona koa ary no mahatonga an'lah ty be fanontaniana be ohatran'izany? Izay tsy hiverenan'ilay lolo natao dia ampy izay. Eny ary e! Manaiky an'lah fa aleo rahariva ho hita eo. Mampanahy kely ahy fotsiny dia tsy haneken'ny fiononana sy fiderana ilay zavatra midonakako. Indrindra ilay hoe mandoto rindrina. Ka inona ary no tokony hataontsika raha izany e? Ialahy ny anakihana foana ny ataon'lah. Ah, tsy hoe izany fa satriko tokoa raha hisy vahaolana toa izany ko. Ka andao ary hifampiresaka amin-dry zareo dia hita eo izay ho ataony e. Mety tsara izany e. Sady aleo mifanakalo hevitra dia tsy hanaotao foana toy izay misy indray ny olana manaraka ko. Tsisy tsy vitan'ny fifampiresahana letsy e. Eny hoa, ary andao amin'izay andeha ho any. Sady hitsidika an'i Madame Fara ihany koa tsika amin'izany. Viva 98.8. Tsy reveko kosa lesy ny hevitry fiononana sy fiderana zanak'i Madame Fara iny e. Afingotra ody lolo ze dorana dia lazaina fa sampiko. Diso mandalina loatra ny finoany koa mantsy. Any ahy aloha ny fianakaviana izay manana ny finoany hafahafa tsy mety amiko mihitsy e. Ny mahasosotra amin'ity ataon-dry zalahy ity lesy dia ny vavan'ny fiononana. Toy ny hoe tsy mino an'Andriamanitra ve hono hoe ary izany hono no mahavoa anareo tambanivohitra itony e. Tena mahatezitra mihitsy lesy maheno teny ohatr'ireny e. Za nanindry fo fotsiny fa ratsy izany e. Kabary tsy valiana letsy ireny ry bainina a! Vola letsy ny ratovina aty ary ny ialany fanahy ratsy mikasika izao fahavoazana izao aty an! Ohatra e! Raherizo a! Nahoana lty? Ianona ve lty izany eny an-dalantsarany izany? Ah! Mety ramose Bruno handeha hitsidika an'i Liva lesy izany e! Tsy mandry mihitsy mantsy ny sainy tamin'ny hariva teo. Hany ka mamerina manontany foana hoe fa inona no tena zava-nisy tao. Dia inona no navalin'ilay ity? Tsy afaky ny handainga aho fa ny zava-nisy sy niseho rehetra no nambarako. Sady nikoatra aloha izy no nanambara hoe sao dia nataon'i Fara ihany ary ilay zavatra. Fa zavatra inona ry ity izany e? Izay fotsiny no nambarany ahy dia lasa izy ko. Fa antsika sy elah ity aloha ity ohatran'ny varian-dresaka eto e. Ilay feo ana-kiraro anefa Raherisoa a, henoy tsara fa mbola tsy mijanona. Sao dia mba tsy ramose Bruno ary izany? Eny tokoa ry tiako, fa toa mbola izany tokoa ity ilay izy e. Aleo hoe hosokafako moramora ity varavarana ity dia jereko izay olona ao. Fa izany ho any raha amin'ny firy aloha izao e? Vao amin'ny 9 alina izao e. Sady eo an-dalantsara anie no jerena fa tsy any an-tokotany e. Olitiry tsy lavina. Mbola zany ihany anie ity le feo akiraro nefa tsisy olona ao an-dalantsara ao. O Raherisoa, fa, fa, fa inona ry ty ty lozam-baran'lah? Tsisy olona ahoana ao an-dalantsara ao? Avia lah ty, makanesa ty, dia raha mitazana eto. Soa lazain'i Laza mantsy no mandainga. O Raherisoa, jereo, inona io zavatra fotsifotsy be manantona antsika io? Ohatray marina, toa manatona antsika anie ity ilay izy e. Inona ry ty ny atao ry tsy lavina? Tsy tsara noho ny mitsoaka ihany lesy ny fanafodin'izao Raherisoa. Midira haingana aty an-trano aty ialahy dia aleo hidiana mafy ity varavarana ity. Jeren'lah anie izay jery lalovany dia maty avokoa e. Midira ho ahy ialahy aty fa inona ny anan'ny an'lah io e, a? Tsy lavina, lasa mitsilopilopy ihany koa ny jiro ato amin'ny efitranontsika. I Raherisoa, zay lesika vao ho faty a. Jereo misy setroka mitsofoka eo ambanin'ny varavarana. Fa fofona inona koa izany midovaka be izany tsy Kay, kay, fofona mangidy be. Marina lesy izany tsy ho faty. Kay, kay. Tsy azoko ny aiko, tsy lavina. I Herisoa. Nahoana ry ty e? Mba sindasinda kosa lesy le fofona mangidy be teo a. Sinda ihany koa le setroka. Oadray! Toa nanjavona ho azy teo tokoa ry ty le izy e. Raherisoa, jereo fa mitsangana i Liva nefa ny masony toa mikipy. Ary toa mitady lalana hivoaka anie ry ty izy izany e. Liva, oh Raliva, fa ho aiza ialahy e? Mbola alina anie ity izao andro izao e Raliva. Ah, io ny lahy tsy lavina fa mamotra amiko. Ah, inona ry ty ny ataontsika? Aleo lesy arahana fotsiny izay ataon'ny nedala. Dia ho hita eo izay ataony. Sa ho tazomina ve izy? Izany indray ara le feo kiraro an-dalantsara ry tsy lavina. Aza avela hivoaka any lery ka. Iny fa nahiratra ity ny mason'i lery a. Henoy fa toa miteny anie lery izany e. Ao Raliva, inona no tian'i lahy ambara e? Andao any an-tokotany fa misy hafatra ho antsika any e. Tsy lavina a! Toa mbola mamoha le varavarambe ihany koa anie lery. Hivoaka any an-tokotany any izany isika. Andao aloha e, miantso an'i Ramose Bruno isika avy eo fa aza manahy ialahy. Io ny an'lah tsy lavina. Fa inona izany Raherisoa? Ka tsy hitan'i lah ve io zavatra fotsifotsy be eo anjoron'ilay trano fanaovantsika mofo io e? Fa. Fa, fa io tokoa le zavatra marina. Andao lesy hitsoaka! Liva anie ity ka mihazo eny. Sa tazomina ve lery? Aa, andao lesy sintomina miverina lery a. Dia hiantso an'i Ramose Bruno tsika hanampy amin'ny zavatra sarotra toy izao. Aleo ary sintomiko ny tanany e. Ary ampiseho malaky lesy a. Toa nivadika nandrivotra be koa ity ny andro Raherizo a! Fa toa nikatona ihany koa ity ny trano. Tavela aty an-tokotany aty izany tsika. Mitolefika ihany koa anie ity Liva e! Mora tsy lavina, aza mihetsika mahery ialahy. Mitodiha kely anie ry tsy lavina e. Toa miha manatona antsika ilay zavatra fotsifotsy be sa masoko no mandroroa? Raherizo a! Toa tsy afa-mamindra anie ity izany tongotra izany. Oadray! Ary ny ahy koa ary ve tsy tahaka izany ko? Ilay izy nefa anie tsy lavina efa akaiky e! Inona ny ataontsika ity a? Toa tsy hita endrika anie lesy izany manatona antsika izany e! Ilay sarotro fotsy be ihany no hita mangirana. Tsy ho fatin'ny tahotra etsy ve lesy tsika raha izao no mitohy a! Vonjeo. Tsy lavina, io fa mikofokofoka ihany koa livako. Ah, inona re ny atao e? Mahita hevitra lesy ah. Ah, inona ity e? Aleo fohazina mihitsy liva. Mino aho mantsy fa lery izao no mahalala ny tian'ilay lolo ambara. Tsika rahateo samy tsisy afa-mamindra, aleo araraotina dia mbola afaka mihetsika ny tanana. Aleo ary izay ny atao e. Raliva, aoly ity Raliva. Maheno ahy ve elah zany e? Liva, mifohaza letsy e. Ka, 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 ka e. Marary mafy ahy, marary mafy aza ny lohako izany e. Io lery fa nahatsiaro saina ary tsy lavina. Inona hono no nambarany e? Ka io angatra manoloana antsika io ka. Ohatra e. Fa aiza tsika telo lahy izany e? Ary inona no hatoriako eto an? Moramora aloha e. Eto an-tokotany ihany tsika izao. Akaikin'ny trano fanaovantsika mofo. Fanampin'izany, jereo io lolo manoloana antsika io. Oay, marina, to, to le ma, tamin'ny nofiko teo. Liva, inona lesy no tokony atao mba hialana io eo a? An? Varavarana anefa ity ka nidina anie ity e! Tavela ato tsika. Ka zao ry Hery Zoro tsy lavina no atao a. Araka ilay nofiko teo ihany dia tokony hisy zavatra asorina hono amin'ny trano vao naorina eo amin'ny zoron-trano ao e. Mino aho fa misy ifandraisany amin'ilay nofiko teo izany. Leva sy tsy lavina a! Io ny an'lisany fa manantona. Inona ny atao ry Liva? Ho faty eto tsika fa kôzy izay tian'lah ho atao e! Oay! Jereo ange e! Jereo fa manondro an'ilay zoro firarazana ilay lolo ity a! Ao no misy azy. Fa misy azy ahoana ry Liva? Zao zalahy no atao a! Mangalà nareo angady dia ho hita eo ny marina. Mino aho fa ao amin'ny fototr'ity trano ity no misy an'izany e! Ka ny trano anie mihidy ry Liva e! Aiza ny angady? Oadray! Atao vao nanondro le varavarana Liva dia nisokatra moramora le izy. Zao no atao ry izy roalahy. Hoe ahoana? Ho jerentsika le zavatra ato amin'ny zoron-trano ato an, dia ho afaka tsika. Fa mialohan'izany aloha alaivo ny angady hisokirana azy e. Fa mino ve ialahy fa misy zavatra tokoa ry Liva? Aleo aloha alaiko ny angady dia ho hita eo ihany ny tohiny e. Hery sy Liva, toa, toa nanjavona teo ilay lolo. Andao le tsy hiaraka haka an'ilay angady dia miaraka miverina avy eo ka. Ah, tsy hijanona irery eto ako. Oay! Toa nisinda teo marina ny tahotra nisy teo amiko fa, fa ery inona ary iny manadala anay amin'ny alina mangingina iny e? Io fa manomboka tsy miteny indray le ty ry Liva ry Zo a! Sao dia tokony hiantso an-dRamose Bruno ihany ary tsika e? Tsy lavina sy ry Zo a! Efa mahatsiaro tena tsara fa mandinika ny tokony hatao fotsiny e! Aleo aloha tsy hanaitra olona tsika fa hanatanteraka ny fikarohana. Ary dia raha sanatria ka fatin'olona ny ao dia ahoana ka? Aleo lesy miteny amin'i Madame Fara sy Ramose Bruno ihany e! Mino aho fa any amin'ireo ny tsiambaratelon'izao zavatra mitranga izao. Hum, marina tokoa izany ry Tsilavina. Aleo makany any soa hanahirana koa raha hoe mahita zavatra ato tsika nefa ry zareo tsy manatrika eto kory. Ka inona ary ny iandrasantsika eto fa tsy avy hatrany dia manatanteraka raha izany e? Viva 98.8. Maraina ihany ity ny andro. Lalina iny zavatra nitranga alina iny a. Dia ahoana ry Tsilavina sy Liva a? Nanahoana ny havizanana? Hum, tena reraka tanteraka mihitsy aloha hatreto ry roalahy. Na ny torimaso aza tena tsy ampy mihitsy. Madamo Fara ihany koa moa alina toa mika tsy misy hatoriana mihitsy ko. Tena tsisy natoriana e. Ah, sao dia tokony hitsidika an'i Madame Fara any ary ve isika le? Hevitra mety tokoa letsy izany ko. Sady mety ho tonga daholo izao ny havany hitsidika an-dry Salama io. Ka raha izany ara andao ara tonga dia sao dia izao e. Ody e! Ody e! Ody Madame Fara! Mikatona fotsiny io varavarana io ry Liva a! Mandroso e! Hum, de azafady ry izy mianakavy e! Hay mbola mifandinika nareo ato? Liva koa izany dia tsy. Ny arahaba ny anareo tsy vita dia ny fialantsiny ny ataoko. Manahoana nareo efatra mianaka e? Hita hoa raha Herizo. Manahoana daholo tompoko? Tsy hoe midinika manokana akory izay ry Stella a. Eny e, eo indrindra moa nareo. Aleo tonga dia tsoriko ny resaka. Efa tsy hanafenina ny zavatra mitranga rehetra intsony nareo. Mifonako aminareo vady aman-janako ny ratsy nataoko. Noho ny amiko avokoa no nisian'ny lolo. Maninona tsara hoe ry Madame Fara? Hum, aleo aloha hanazava Madame Fara ry Herizo fa inona ary ity e? Tohizo ny resakao Madama a. Alohan'ny nananganana an'io trano fanaovana mofo io dia nankany amin'ny mpanandro aho. Nanao famato mba hiroboroboan'ny asa tao. Kanjo loza no hita. Soa fa teo nareo nanavotra ahy tamin'izany. Mifona e. Eo ihany koa nareo telolahy. Ifonako ny nahitanareo hirifiry. Dia ilay lolo izay nampijaly. Hivavaka amin'izay angamba manomboka eto. Aoka re izay madame farany. Araka ny tenin'ny fiononana sy fandresena zanakareo teo ihany moa dia izay no anorizako ny teniko e. Tsy tsara ny manompo tompo roa dia Andriamanitra sy ny vola aman-karena. Tsy hoe mandatsa akory fa mba anatra ho amin'ny manaraka ihany izany e. Marina avokoa izany voalazanao izany madama. Fa ny an'ny teniko an. Dia fisaorana anao nanaiky hiala tamin'ny fangejan'ny devoly izay namatotra anao amin'ny fatorana. Satria raha tsy nanaiky ny hiala tamin'izany famatoran'i Satana izany ianao an, dia mety hiafara tamin'ny fahafatesanay mihitsy. Ka dia isaorana anao izany ary isaorana amin'ny Tompo nanafaka anao tamin'izany ihany koa. Hamaranako ny teniko angamba dia tsotra e. Na fy aza ny hamaly Lela tsy atao intsony ny fitenenana. Tsy hanao famatom-barotra izany intsony aho mandrakizay. Na dia tsy mandeha aza ny tsenantsika. Saika nidiran-doza teto tsika. Marina re izany madama a! Dia hilamina ihany koa izany ny ali-mangina eo am-panova-mofo raha izany ko. Le mitazona ody ity koa hono anie mampivoaka alina e! Aleo miaina amin'ny sitrapon'Andriamanitra ihany e! Tsisy tsara noho izany hono ko. O ry Tiry tsy lavina. Ahoana ry ty? Hitan'lah tamin'izany narary ireny e! Dia nifampiresaka tamin'ny fiononana ihany koa. Dia hifankatia hono izahay ary efa mandry ny resaka. Sao dia haposaka eto ary izany resaka izany ka. Mety izany ka. Sady araraoty dia ny madama miova fo io ry ty e. Mino aho fa resaka efa nambaran'ny fiononana ihany izany bitsibitsihanareo izany ry Tsilavina sy Livy e! Mialohan'ny resaka rehetra anefa dia miangavy anareo mba hitsangana daholo aloha tsika hiaraka hivavaka. Mba ho ny soa sy ny tsara foana ny hifandimby ary ho afaka hatreo ny fitaitainan'ny ali-manginan'ny mpanao mofo. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Ali-manginan'ny mpanao mofo. Tantara nosoratan'i Kalomba. Novelomin'i. Miravo. Pazy. Mananjara. Ary Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Aly mangina amin'ny mpanao mofo. Tantara notontosain'i Maningotra.